Soa ihany amintsika miteny izao dia ny valim-pifidianana vonjimaika ato aminay dia mazava loatra, zay mitarika ary le mitarika tsy betsaka pourcentage fa atsika mitarika zany, zay ny zavatra tsara hatreto. Ny faharoa, ny faharoa. Ary efa noteneniko alohan'ny fifidianana, za dia tsy hagneky mitsy, firenena tia, tsika zanak'Andriamanitra daholo, ny ankamaroan'olo aketo Madagascar tia raha madio, za anisan'le olo tia raha madio ary miady amin'ny zavatra maloto, tsy azo ekena sanatrian'ny vava io fitarihanay io hiova andalana, Ato anatin'ny herinandro ato. Tsy azo ekena ary tsy hagneky ary mangataka amintsika mianakavy hihaona antsika amin'ny sabotsy vahoakan'i Toamasina jiaby tsy ankanavaka fiarovantsika ny safidintsika amin'ny sabotsy après midi. Fantatro daholo ny zavatra nisy ao ny ordonnance izay milaza zareo amin'ny ceni a fa hoe ny zavatra navoakan'ny zareo zany hoe tsy haiko na 800 ordonnance iny na firy kanefany ambony latabatra fotsiny io 800 io fa mihoatra an'izany dia zavatra hafa ary indrindra indrindra ny olona nifidy imbetsaka nitety bureau de vote ny tranga hitanay fantatray dénoncegna fa tsy mahazo dénoncegna fa ampitahorina ny olona anay za tsy magneky karaha zany. Ny stratégie an'ireo orange ireo tsisy afa-tsy ny angala-bato satria vahoaka Tamatave fantatsika hoe aiza ny tena lalana. Ny zavatra mitranga dia zavatra tena hosoka be fahatany, tsisy henatra, tsisy tahotra ary tegna masaha mihitsy zareo satria miaraka aminazy koa le fitondragna manao le hosoka. Sahiragna be zay. Miarahaba an'i Zoky Alain izay voafidy ho ben'ny tanànan'i Toamasina. Maromaro ny fanehoan-kevitra nataontsika androany, nanomboka tamin'ny maraina ka hatramin'ity angamba ny hamarafaranako anazy. Izao ilay izy, Be loatra le fanenjehana ataonareo izay mpifaninana tsy fantako ny mpomba ny fitondrana. Izahay efa fantatra anareo fa hatrany am-boalohany fa mijoro manohana an'izao fitondrana zao ary mia- manohana ny olona tohanan'ny fitondram-panjakana. Ny zavatra misy anefa de zao, fifidianana omaly, dradradradraina foana hoe mangala-bato hoe e zao hoe, de eo le tsy azoko, eo le tsy azoko am'le izy, za zao tao anatin'ny fokontanin'i Mangarano an, raha ohatra ka nanana eritreritra nanao an'izany hala-bato zany an, Za zao mety possible navita fa resinareo zay tao Mangarano daladala nareo anaty Facebook hoe maninona e président fokontany e resy tamin'ny toerana misy anazy atero amin'ny IRMAR zakanay zay fanehoan-kevitra ataonareo iza zany nangala-bato zany tao Mangarano ianareo indray zany nangala-bato tao Mangarano ya zahay a miaraka amin'ny zoky Alain a Be mazaka ze fanehoan-kevitra ataonareo fa zahay kosa tsy voatery hanaraka ze sitraponareo. De tsy ze tsy voatery koa hoe rehefa nareo no miteny de marina daholo zavatra teneninareo. Zay koa nge mba manana preuve e, belatananay. Za manana vocal be de be na ny zava-nisy tao amin'ny CG Mangarano tamin'ny omaly. Za manana fa Tamatave ty araka ny efa teneniko hoe tanàna iaraha-manana, samy mifankahita eto antsika isan'andro isan'andro a, rahampitso rafakampitso a, de mahay mifanaja am'zay zavatra zay, fa ohatran'ny dradradradrainareo loatra le resaka hoe hala-bato e hala-bato e, zavatra nataonareo agny aza ampianarinareo anay, fa io fifidianana zany mangarahara iny. Mbola averiko ohatra foana oa. Resinareo zay teto Mangarano un 11 46. Manaratsy nareo. Tabataba nareo anatin'ny Facebook, anatin'ny groupe retraretra regny. Hitanay daholo regny. Fa rehefa zay no miteny de tenenina hoe con. Rehefa zay no miteny de tenenina hoe niveau T2. Rehefa zay no miteny de tenenina hoe niveau T3. Fa io niveau T2 T3 io ny asa nandraisanareo teto. Nareo nge oa tsy mahay mandray lesona amin'ny zavatra efa misy e. Nareo tsy mahay mandray lesona amin'ny zavatra efa misy. Fa nareo resy eto Tamatave e. Nareo, io zavatra ataonareo, fanaratsianareo io, io no miteraka faharesena ho anareo. Raha maneho hevitra ny kandidanay ary amin'ny Super U, teneninareo fa ndeha hijery spectacle e, zao e. Za tena tsoriko aminareo a, fa raha zavatra tsy tiako zany, tsy jereko. Fa matoa reny olona reny tonga marobe teo devant CPRU, resy lahatra amin'ny programan'asan'i Zoky Alain. Igny eto moka izy akeo igny. Nandeha nijery spectacle ozy nareo. Anareo nandresy. Anareo tsy nandresy a Tamatave eto. Aza avadibadika anareo saignan'olo. Aza ahodikodinareo io fa manana délégué de vote ianareo, manana superviseur ianareo tao anatin'ny bureau de vote retraretra nisy teto Toamasina. Androany ianareo manao fika ny jiosy, manao fika an'antra hoe ala-bato. Amin'ity andro efa mazava be ity ve? Sa rehefa anareo de voromanga fa rehefa zay de vorondolo? Ianareo voromanga zany fa zay vorondolo aminareo. Aza atao an'izany. Mba manana ny safidinay koa zahay. Ary io manko matetika fa teneniko foana, tsy hitabatabanareo anatin'ny Facebook io no mitarika sy ahitanareo fandresena fa misy vahoaka any mahafantatra ny zava-bitan'ny président Rajoelina teto Toamasina ary tokony notohizana zany ezaka zany. Majorité silencieux reo. Majorité silencieux. Reo no maneho heviny hoe aoka zay ty tanànan'i Toamasina ty tsy tanànan'ny fanoherana. Olona efa nanangana saina fotsy zany tsy ilaina mitondra an'i Toamasina tsony. Fa nanangana saina fotsy. Zany ve ny olona mbola tiana velona hitondra tanànan'i Toamasina? Mila olom-baovao Toamasina. Araka ny efa noteneniko teo, samy manana ny RAR-ny eo. Samy manana ny RAR-ny. Ka zay le izy. Aoka ty zavatra fivoizinareo ty hoe ah nangala-bato e naninona e. Avoaho ny porofo am-pelatananareo. Raha ohatra ka zay ny zavatra teneninareo. Fa za zao tsy mamegnatra anah miteny an'izany. Nitarika anareo ta Mangarano ein. Za zao ve raha ohatra ka andeha hanao an'izany. Nareo ange efa nandeha nampihorohoro sefo fokontany retraretra e. Nampitahorinareo ny sefo fokontany alohan'ny fifidianana. Manana porofo amin'izany zahay. Naratsianareo, ahoana moa nareo no handresy? Naratsianareo ny olona retraretra teo an-tampon-tanànan'i Toamasina. Tao Morarano moa zanak'i Morarano misy dimy naratsianareo anatin'ny Facebook. Le olona koa nge mba mandinika e. Ka zay le izy. Vokatra vonjimaika no nivoaka iny. De aoka antsika samy miandry ny vokatra ofisialy. Fa aoka kosa zay a, le fampihorohoronareo ary io menomenasy ataonareo io. Raha resaka tabataba, walawala, werawera agnatin'ny Facebook, zahay mazaka, zahay tsy mamaly. Zahay nandritra ny campagne, nopainareo, ananako eto hatramin'ny vocal retraretra, azo avoaka raha ilaina. Fa nini zahay tsy namaly, satria fandran- fandrangitana reny, provocation reny. De aza tohizana tsony. Miandrasa dimy taona manaraka ndray koa. Na mbola misy ho avy fifidianana sénateur io de miratsaha, milatsaha ndray e, grands électeurs io. Efa tsy le vahoaka tsony fa grands électeurs io. De milatsaha ndray raha sahy. Zay le izy zay. Fa fa mandreraka be ty zavatra ataonareo ty hoe eh fraude massive e, ino e, ino e. Ohatrany hoe nareo no tena fana- farany manana ny marina eto Tamatave. Zahay tsy megnatra amin'olo tohagnanay. Ohatra nareo manohagna ny olona tohagnanareo io koa. Aza forcer-nareo zay hanaraka ny safidinareo. Zay efa fantanareo hatramizay miaraka am président Andry Rajoelina ary tsy megnatra zay amizany. Politika ny ataontsika ty. Ny androany no vita ihany. Ianao miteny hoe nangalatra ny vidiolo io, asehoy preuve e. Asehoy preuve-nao hoe nangalatra ny vidiolona. Ya. Asehoy preuve anananao. Tany tan-dalàna tsika. Asehoy preuve anananao. Fa aza manao affirmation gratuite. Fa tsy anareo irery mahay an'io. Fa tsy hoe nareo midaladala miantso mpanao gazety androany de karaha hoe nareo no manana ny marina. Rehefa tsy miteny zahay de manaja ny zavatra nisy. Ka zay le izy. Miandry antsika zao. Investiture andrasanay. Zay efa tsy lany fotoana tsony andeha hitabataba aminareo. Zay tsy handany ron-doha tsony andeha andeha hieno ny vavanareo sy ny tabatabanareo fa ny fandresena efa azonay. Azontsika vahoakan'i Toamasina. Fifaninanana masina io. Io izy afara io. Ben'ny tanànan'i Toamasina io. Io afara io. Fa tsy hitako ny olana. Olom-pirenena ohatran'ny olom-pirenena rehetra rehetra koa za manana ny safidiko. Fa tsy voatery hitovy hevitra aminao mijery eo. De rehefa lany mega de mialà e. Rehefa lany ny mega-nao de mialà na midira MP fa omeko mega. Tsisy resaka provocation fa au contraire nareo ara no nanao provocation, be dia be nge ny fihantsiana nataonareo fa zay moa teneniko an'izany, manomboka rahampitso antsika andeha hamoaka indray ny hadalanareo sy ny bizarre nataonareo retraretra, ya. Zany RAR zany tsisy zavatra vita ta Tamatave teto, za miteny an'izany, asio resaka, tao anatin'ny foire tao anatin'ny foire zay natao ta Tamatave nisy fanamboaran-dalana nataonareo teto, a- teneno eto raha vao payer-nareo vola nanamboaranareo ny fanamboaran-dalana io, sako miteny an'izany. Nga nareo madio tanana eto e! Tao anatin'ny foire internationale nataonareo tamin'ny Soavita, nisy fanamboaran-dalana teto nataonareo. Nga moa nipehinareo volan'ny olona ireny? Nareo nga tsy nipehin'ny volan'ny olona ireny e? Mandrak'ity androany za miteny manao direct aty. De nareo indray no miseho avy vava anona io. Be dia be ny zavatra tsy mety nataonareo teto e! Ya. Fa avelao tanànan'i Toamasina hisitraka ny tombontsoa sy ny zavatra tsara azo avy any amin'ny fitondram-panjakana. Efa manomboka io lalana mampitabataba anareo rehetrarehetra io, efa manomboka fanamboarana. Io matetika teneniko, tamin'ny andron'ny Genesisy io no misy hoe misia dia misy. Fa tsika zao manaraka procédure zavatra rehetrarehetra. Mandeha ny fampandrosoana eto Toamasina. Mihatsara tanànan'i Toamasina. Zany tsy, za tsy miteny hoe cent pour cent, za tsy miteny hoe tonga lafatra. Misy ny zavatra lesoka tokony harenina. Ary zay no nahatongavan'i Zoky Alain. Handeha hanarina le zavatra tsy mety. Fa tsy hoe eto zany tonga de miteny aminareo tsy tanànanareo tsony. Toamasina, fa tanànan'ny vahoaka jiaby jiaby, fa tsy hoe rehefa maina de na hoe vaton-drazagna e, zao e. Zay le izy, ka zao, vita igny ny resaka igny, ya, tenenina eto a fa mandresy amy fomba ara-dalàna ary tamy mangarahara satria Nareo a nanana délégué de vote nareo nanao rapport rehetra rehetra rehefa misy zavatra hitanareo tsy mety mandana mitory eo ny tribunal administratif eo ny ambaratongam-pahefana rehetra rehetra mety raha afaka mametraka fitarainana nareo ya fa andrasanay ampitoniana ny zavatra zay ataonareo Fa aoka zay ity filazanareo hoe mangala-bato e, maninona e, rehefa hitanareo zany de avoaho miaraka am porofo, nareo manana huissier be dia be zany, fa izay indray de hiandry ny vokatra am-pitoniana, investiture zay zany zao efa tsy any am'izay fanakianana, efa tsy any am'izay zavatra resanareo patati patata patati patata efa tsy any tsony zay zao. Fa oviana ny vokatra ofisialy a, oviana ny investiture fa maika hiasa hampandroso ny tanànan'i Toamasina. Zay. Meme tsika io a, babantagnina ino, fa tory zaza ino. Eish. Ka zay le izy e. Iny zay no lava zay no fohy. Rahampitso maraina anatin'ny pejiny Lama Victorien, Zoky Alain manolotra crédit, 60 crédit ho an'ny mpanaraka ny Bontolomanina rahampitso maraina. 20 Telma, 20 Orange, 20 Airtel. Efa miona. Na aly ianao zay manakiana be io ara, aza megnatra. Alaivo. Ya. Fa ohatran'ny nataonareo ihany, ohatran'ny teneninareo andeha hijery spectacle ihany io. Olona andeha hijery spectacle. Aza adino, rahampitso maraigna, amin'ny fito na fito sasany, i Zoky Alain manolotra ho an'ny mpanaraka ny pejy Lama Victorien crédit, 60 crédit. Afaka bloquer-nao ka, non tsy olana zany, tsy olana zany na hi-bloquer-nao za tsy anona, ianao koa na manao demande d'amis amiko ara za nge mbola tsy ni-accepter demande d'amis-nao e, afaka bloquer-nao io, andraso zany de hitanao jery mur anao, non tsy olana zany, fa mbola averiko indray mandeha, samy manana ny safidiny tsika, tahaka ny anao ze mi-contre ny fitondram-panjakana io no anohananay ny fitondram-panjakana, safidy io, za mbola tsy nanery na na n'iza n'iza teto anatin'ny pejiko hoe Nareo tsy maintsy manao an'izao, na ny olona tao anatin'ny fokontany izay nisy anazy, za tsy manery n'iza n'iza zany, safidy io, donc raha hi bloquer nao io de bloquer ho any ry Eliza Blessing Fahasoavana fa za tsy tsy mametraka olana am'zany tsika, ya, fa zao amaranako anazy, resy ianareo teto Tamatave, Aza mitady excuse, aza manao resaka be, aza manao affirmation gratuite, aza afananareo lainga ny vahoakan'i Tamatave, resy ianareo de resy. Nareo resy. Zay le izy zay. Fa tsy hoe vavabe nareo hoe ohatrany hoe nareo no manana ny marina. Rehefa tsy miteny zay de ohatrany hoe nareo no manana ny marina. Andrasantsika mpitoniana ny vokatra fa zay koa mba manana ny Délégué de vote nay a, ary efa am-pelatananay koa ny vokatra zay teneniko hoe mbola tsy ofisialy fa zay efa mahita fa zay mandresy, nareo resy, faninanana masina io, zay teneniko akeo hoe mbola misy koa fifidianana manaraka, sefo fokontany, sefo carreau, avia manaova koa efa mazatra anareo zany, zay le izy e. Resaka harivariva teo. Aza adino a, amin'ny fitsasany rapitso a, crédit avy amin'i Zoky Alain, 60, 20 Telma, 20 Orange, 20 Airtel, ho an'ny mpanaraka ny pejy Lama Victorien, tsapatsapao a, fa na dia ianao izay mpanaratsy io, na ianao izay mpanompa io, Tsy olana fa araho tsy tapaka. Ary eo ange le somary mahagaga e. Nareo be vava ohatran'inona nefa vao mandeha mipetraka ny publication ataon'i Lama Victoria iny nareo mianakavy fa manaraka daholo. De manao publication ambadika ary contre partie hoe zao zao zao. Avoaho eo résultat tamangarano zany fa zay nge tsy tsy arany zany e. Avoaho. Kopakopa-tanana hono nareo avy any Itaosy fa nareo tsy ma fa zahay tsy mahay an'izany. Kopakopa-tanana nareo avy any Itaosy, ok merci beaucoup. Aya. Ho an'ny mananify hono ny gavo. Non tsy any e fa safidiny. Hajao ny safidin'le vahoaka zay tsy miteny koa. Zay nge mba manana ny mpomba anay koa e. Fa tsy hoe nareo foana no manana ny mpomba anareo. Samy zanaky ny mpanefy tsika, tsy mifampidera taim-by vita. Ary samy zanaky ny mpandrafitra tsy mifampidera tain-kazo. Fa araka ny teneniko izany hoe io a, rehefa misy fifaninanana de tsy maintsy misy ny mpandresy a, tsy maintsy misy ny resy. Eto tsisy match nul zany, ary tsisy penalty penalty zany. Fa na anao resy na anao nandresy fa anao zao resy. De miandry indray ny manaraka e. Ya. Zay, rehefa tsy faly nareo de mamonoa tegna. Rehefa tsy faly amin'ny fandresen'ny orange nareo de mamonoa tegna. Ok? Fa izahay hifaly amin'ny victoire-nay. Zahay nandresy teto Tamatave noho ny ezaka nataonay. Ny fandresenay dia vokatry ny faniratsiranareo anay isan'andro isan'andro. Oh foza e! Opa tsy opa. Zay moa teneniko an'izany hoe avoaho raha ma- masaky miteny nareo hoe avoaho zany vocal anananao zany, avoakako zany rapitso. Za raha mba tsy nitory. Enga nopaopainareo teo e! Ary anananay preuve fa zay tsy nitory. Nandrasanay foana satria fantanay nareo fa tsipaky ny mialaina. Nareo fa resy. Hainay nareo tsipaky ny mialaina. Nandrasanay foana. Niaretanay ze tabataba nataonareo teo. Nareo resy. Nay marô ndeha hiady amin'olo efa resy zany. Ya. Efa nanangana saigna fotsy. Fa zay le izy e. Misaotra betsaka amin'igny video fohifohy igny. Io tsy hoentina andeha hoe hampiato fa misy kosa fotoana hitenenana, misy fotoana anginana. Fa raha androany somary nafanafana ny fanehoan-kevitra androany, ohatran'ny hoe izahay ny farany ratsy eto Tamatave. Zay zavatra rehetra rehetra ataonay eto de voakena de hoe oa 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 e, ohatran'ny hoe nareo no tena parfait. Zay aty mba manana vocal anareo namory sefo fokontany rehetra teto Tamatave tary Tambony-Madinika tary fa tsy vakianay loha. Faninanana masina io. Ya. De mitenena koa hoe avoaho zany vocal anananao zany amoahako anazy eto. Ze ray efa baraka eto. Teneno hoe avoaho hoe zany vocal zany. Ze ray efa baraka eto. Ho avy tsy ho ela ny arosage e. Ho avy tsy ho ela ny arosage. Ny arosage tsy maintsy misy. Ya. Ho avy tsy ho ela ny arosage. Ya. De mitapaha lalandrà ze te hitapaka. Misy anzizara ty. Rehefa te hihinana anzizara de mihinana anzizara rehefa tsy zakany. Rehefa tsy zakany fanehoan-kevitra, rehefa tsy zakany faharesena, mihinana anzizara. Za androany nitady jus papaye teo an-tampon-tanànan'i Toamasina fa tsy nahita mihitsy. Voatery tsy maintsy nihinana soda, nihinana fanta. Fa tena nitady jus papaye. Ho anareo zay mahita jus papay any atero aminah rapitso fa za hividy fa tena ilaina le jus papay mampangatsiatsiaka fo. Zay. Misaotra betsaka anareo a nanaraka hatramin'ny farany. Zay ny vokatra eto an-tampon-tanànan'i Toamasina, resy ny kandida hafa mba tsy hanononako anazy fa ny kandida laharana voalohany no mitarika teto an-tampon-tanànan'i Toamasina amin'ny isam-bato oh aleo mbola tsy resahana aloha sao de hiteny indray hoe zao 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 ya Ohatrany ianareo, tamin'ny députation nareo nitarika, zay nga nitabataba. Nareo ny geste mihitsy nareo, oh zay ny laharana voalohany e. Narahanay zay zavatra teneninareo teo. Zay tsy nitabataba. Fa rehefa nareo no mandresy de hoe inona? Fa rehefa nareo zao ny resy torinareo, le olona koa nge mba misaina e. Tonga président république milatsaka anao, tonga député milatsaka anao, tonga maire milatsaka anao. Olona tsy manana politique de relève. Eny fa na dia na zanaka tranonao ara ny alanao. Zay le izy. Tonga saina vahoaka ny Toamasina. Nareo ihany no nilaza hoe mifohaza mifoha. Io izy igny e, nifoha izy igny. Nifoha. Nafantatra tsara hoe hiaraka amin'ny fitondram-panjakana. Ary ho antsika vahoakan'i Toamasina, be dia be ny ezaka ataon'ity fitondram-panjakana ity ho antsika eto Toamasina. Io boulevard Ratsimilaho vita tsara io, na ny lalana devant trano io ary firy taomaty teto tsy vita. Izy no tokony hisaotra ny fitondram-panjakana voalohany. Maromaro ny lalana amboarina eto an-tampon-tanàna Toamasina. Io fananantsika gymnase, stadium. Fa ny anahy kosa zany mba zay foana mba apetrako hoe aoka tsika hikojakoja sy hahay kolikoly ny zavatra vita. Fa na hanome antsika ary ny fitondram-panjakana fa rehefa tsy haintsika mikolokolo ny zavatra zay am-pelatanantsika de tsisy tsisy dikany. Ya. Tsisy dikany. Fa ajaintsika le zavatra misy, ajaintsika le fotodrafitrasa amen'ny fanjakana. Fa i fanjakana ty efa mitodika amin'ny tanànan'i Toamasina, tena tsara ny tanànan'i Toamasina. Ary isaorako ny. Filoha Andry Rajoelina zay zavatra zay. Ka zay le izy. Aza miroroa saigna, aza hodikodina tsony sain'ny vahoaka fa ny victoire de efa azon'ny numéro un. Tsy karaha an'io aby vavanareo raha nareo nitarika teto. Tsy karaha an'io aby vavanareo. Fa misy matoky za fa nareo a de mahafantatra ny résultat tena izy. De aza hohanin-tsaigna zay a Tamatave aketo fa tsy anareo izy raika mahay raha eo. Fa mbola akato zay niveau T1, T2, T3 ozy ny vavanareo. Zay mba mahay koa. Zay e. Merci beaucoup. Kopakopa tanana. Aza adino amin'ny fitsasany maraina crédit 60 isa atolotra ny Zoky Alain ho an'ny mpanaraka ny pejy Lama Victorien. Misaotra tompoko a. Bye bye. Bye bye. Mihinana jus papay.